Nanakôry ndraiky mbô le dima raha alokinay ka mbola tsy masaka fô handriko ny fa mahay haligny e. Io ody raha tsy tiako aminà Emeline e, mandrodondrodogna ologno fô haiko fô mamoatra azy tô izy kôfa masaka. Ke le raha baka ela loatra e, nanomboko za te nandeha nangala rano, efa nipody mbola tsy masaka fô raha alokina, jusque za nantotry, nitsanga mbola tsy efa fogna e. Mahita izy mikepakepa môtro ake ambara raha, nefa mbola hela fô raha atany. Raha eky aminà Emeline anà miala marigny za eky fa manomboko tsy tiako raha tanà io, anà moa namako magnano izy tô maha volambolagna zahy. Avy amy za tsy namana magnano izy io edy boka ivolagnako anà, hitanà za ake regny e mahandro malaky fa anà fô kony le dima hôsahôsa raha ata io e. Hôsahôsa raha tanà nino ake, mba hainà ndraiky raha loko tô iato hein, mahôgo izy tô iato sao tsy hainà fô. Ke mahôgo le dima raha nalokinà hela jiaby tena mpikôfokôfoko anà ke mbola tsy masaka fogna, ao edy anà izahavako izy tô iato. Oa Zagnahary e, izy tô tamo raha mahôgo vatriagna be nagnantô le dima nalokinay, tsy vitan'izany mbola nifonoagna rano kô vilagny maseky milomagno aby raha alokinay ndry. Eh, averany izy tsy nety nasaka e, zy mô le dima verina rano fôntry be magnan'io mô ampalemy zy, anao i bado za aza miakatra mahandro fô ba. Azôvy Emeline tana bado, anà mila fiôko sadrô tô an an. Ia baka mbô tavoela edy le dima zahavako anao. Ino fogna raha mampimalo re tô iato ô, tsy mety e fa antegna zany mbala avy amparantanagna avy fo marigny re malo tô edy e, ary raha takôriko moa sadrô mitagna lidima milangalanga tô ho agny. Izy tô teboka babantsika mipoaka Emeline e, raha tany baka tsy tiako, ezaka ilay ôlo mahandro tsara be ke gilingiligny ndraiky. Hein, afa nare roa mianadahy koa, anare tô moa mbô firiagna hiôva amy tsy hadihadinare lava tô i? Ary avakeko ledima, tafiriagna moa anah mbô naharegny sadroa mety efiko amin'ôlogno rô. Sady ledima i baba fa magnan'io fô ze raha azon-tagnany zay miboahan'ny hôlogno fôgna. Rahaiky aminare misy afagnahady fô reninare ampikely are avy tsy ekeo eh! Ary anah koa ledima aminah tsy malakilaky tagnanay, anah mangala onin-draha, sagnatria ny vava afaka mahazo amy tany tsy tokony atao azy domogno an-tanà na fikoboetana ôlogno io koa maty, anah le kely matin-gadra saka avy ambarako ze zany zah tsy angalanao agny. Fa raha hely mbô volagniko aminah baba mbô narinareo hely Emeline io e, fa raha tany zy tegna tsy miady aminaha. Aiza zalahy antegna karaha zaza madiniky aminahy zy regnany fogna. Zy boka izy koa mbola zah fô navan'zy zah tegna mahalefitra. Sode fogna tany amin'olon-kafa akagny manahiragna iady e. Ehe tsy haiko e, io moa tsy amboa fa hainy raha mpanahiragna azy, haigny anazy koa fa tsy dôgnany ambilay agny. Humm za boka baba gnarandraha mivôlagna fa aminazy zany ndre fa resaka de resaka baba fa mahogontsika fa manomboko tsy manjary alaigny e tegnany. I azo io androko ny hita be izy efa tsy manjary alaigny e satria baka afa mitsiry raviny boka mahogontsika io ao edy fa zy mô atsika tsisy varian-drahogny voatery tsy maintsy feky malôha e tafirômba meky. Za malôha tena miala tsiny aminareo e fa za tô tsy hinagna mahôgo vatriagna be magnany ambilà fô zaho mandry merigna e. Ia, mbala voky baka na zany akama tony ana mbala niriry hanigny zany. Raha tsara ho hain'andry, sy tô tsy niandry fa gne amaraigny he be mbola tô fogna. Oa, babanareo toa moa raha hamono za e ke mbola mahôgo fô hanignintsika amaregny. Eh, mahôgo e, tsika tô tsara hôlo namboly vary. Miala eto ka fa tsakotsako edy eh! Ary anah fa nivôlagna tsakotsako hozy anah mankarary vavogninah zah nahatonga zah nagniraka le dima eh ngala mahôgo ko eh hoy zah taminazy igny. Avy ko nake zany magnano tsy hihinagna koa anah hifoaty eh aô. Ialagna tsiny papa sy mama raha ohatra nangilingiligny ery izaho e, efa vitavita baka fagnamboaragna banga zay nahy ka, de ndeha rasavôlagna aminareo aminjay neky. Humm eny amin'igny ndraiky tsisy tsiny fa aiza marigny ndraiky momba ny vohitro andehanana tô zay io igny tsy tsaroako baka zigny. Rababa ny tô ndraiky mbô be digny e! Raha tsy alahelo nivolagniny taminah tegny efa dignanao edy zigny. Amaro hevohevo ô! Zany agnaragna tanagna andianan'i Zy. Hay, zany marigny tatako an'zigny teo Amaro hevohevo. Ke izy io moa tanagna io malôha mon Fredo la mbô fa vitanao. Za baka ho anao tsy havandy aminah fa efa helahela niaignako zay ary ninanako vary zay fa sambako naharegny agnaran-tanagna Amaro hevohevo zany. Hum tanagna zany ndraiky kony papa mbala tsara hitako koa e, fa izy ndraiky baka sefonay nagniraka de tsy maintsy ntianagna fogna tanagna zany ka, ary araka ny tatitra hazo baka amy tanagna zany tegna misy raha mbô magnokoho marigny. Zany? Anareo amin'iny ndraiky ologno tsary tagny tsy mahay tanàgna i de ity matimagna andeha agny aminjegny. Ary azovy ologno hitarika anareo amin'ny tanàgnan'i Marohevohevo zany e, azovy. Za ko ndrô mbô gaga amizany ndreo e! Tanagna tsary hita aminy. Ny amizany papa sy mama tsisy raha tokony atahoranare, to ny tanagna ko nitarika zahay mandeha agny e. Aô eh, izy ndraiky baka ko ataoko tanagna zany mitarika anareo agny tsy olagna fa izy ko anare fogna andeha hinehinehy andeha agny he, mampanahiragna satria baka ahoana iarahantsika mahalala am fotoagna skey andalagna regny efa tsy de mandry loatra amin'ny resaka fahalemagna zany. Fa na de zany na tsy zany ndraiky le baba na mila mitandrigny fogna fa ny ratsy tsy tery lalagna indrindra fa am tanagna tsara niomboagna zike zany. Fa koragna petrapetrako fô ndraiky Fredo la, tandremo eh minandran-tagnan'ôlo fa anà io agny mbola vahiny fa tsy tompon-tanàgna. Tsô fô baka misy ôlo avy akagny mitondra raha eh tô eh raha manjary hoanigny, mihinagna edy anà igny, maty tanora anà zanako eh sagnatria ny vava, aza misy lahy tekiny Zagnahary. Magnarakaraka zany koa anà ndraiky ikotrokotragnanao am resaka fanaovam-baiavy. Tandremo, midôgna aminazy baka mahazo vadin'ôlogno anao igny, tsy hainao aby igny, afa vadiny mijehagna am-baravaragna ake zay avy anao votaitry. Sady fadiano ary aza ata lahy tekiny baka Fredo lakay magnan'olo fagnantanagnan'olo akagny fa asa nampagnirahigny anah fogna atôvo. Ia papa sy mama, regny baka koragnanare jiaby ty igny, ary izy ko adalagna zany edy, za tsy hagnano zany ery mahazo matoky. Aoy eh, atoky edy baka zay amin'izy ke zany e, fa ho za ndraiky edy e, firy andro ndraiky moa nareo antanagnan'ologno zany aho? Ah igny ndraiky baka miankigny am fahavitan'ny raha atanay agny fogna fotoagna hodianay. Malakilaky vita izy de malakilaky hafy koa zahay. Fa rendrika izy de miasa loha aminaha. Téléphone fogna ko mikoragna amze io e. Zay fô papa sy mama za hingata-dalagna aminjay neky e, sao deboka za hita raiky. Ya e, soavadia, aza adigno fogna e magnantso zahay ndraiky mamanay izy koa fa tonga am tanagna io anao. Eh, efa tsy hita zanako za ze ato ato e. Oh azalahy ramatoa ty ma raha nanakôry loatra. Zanakanah igny moa zany tsy mbo handeha fa hifanosihosy aminao ake fogna zalahy. Zaza fa geda be io igny. Tsena marigny baka Yarson nitondra azy tagnatin'ny sy vôlagna mahana vôlagna zany. Ambarako anao tsara be kony rône. Zanako igny tsy tiako miala lavitry zaho za. Zany efa ampiry volagniko aminao. De manankory basy amin'ny lerany izy efa manambady agny e a, tsy maintsy hanoka an-tragno baka izy amizay fotoagna zay. Anah mbola hipetraka marikitry azy ake fogna moa. Afa lalagna hafa baka rô amizany e. Sady Fredo lahy tsara vaiavy fa lehilahy, ke nohon'izany vaiavy Hélène magnatogno izy etô. Ary amizay fotoagna zare tsy mahazo mandeha mamono tragno ivelany igny fa tragnotsika akato mbola malalaka. Hoy ka tafandray anazy zany ravinantontsika hagniky hoe izy hipetraka hiaraka amintsika akato moa. Hagnino izy moa? Kô tiany Fredo lahy i tsy maintsy midôko fogna e! Fa izy kô tsy hipetraka, azafady fa tsy maintsy eo izy te. Azafady edy baba, aiza moa nasiavana filo igny? Za nitady amin'ny tany nambolanao azy io zahako tsy aka ndraiky. Ya, kine nafindrako lesy teny kônireo filo igny e. Aiza rô isan'andro zay raha mahita raha zay regny fogna, afanjetrindriko anakeo aka. Ino ko moa baba raha ndizer igny ko tsy lamba triaka edy e. Eh rô ne, zay zany efa kilaoty mena heloko izy zay ry naky. Ah filo anahy mbola rô tsy meka e, zetrizetry tsy mety manam-pifagny tateky bôka hifolaka ko fanjaitry. Oa baba, mbô za tara magnano zany, za io kony tsisy kilaoty andesigny andeha ambony bengy e, afa kilaoty mena hely ahodinesiky mandeha miambigny bengy akeo ry. Zany kony rô fa haiko e, fa le raha tegna mahakamo za aminazy io fogna, isan'andro zalah na mahita raha zay regny fogna kilaoty mena hely io atsy efa voasimbotsimbotra eky raha jiaby amy kilaoty io aka rô. Ary le raha tegna mahagaga za aminahy io baka afa tsy rafia tsy taretry raha njeragna azy, ana nomoaligny igny afa gony eke nanjeragna azy, za ko aminjay filoha ka afaneliko e, ana ko mbola tsy hiegny edy amy tsy zetrizetrinahy alefiko filongony ambadika ka hogno anjay hiranao azy igny. Apa tsy olo ndray tsy gony, ambilafo ke anah kofa tsy agnome baba e. Zay, tiako babana i mbola takako an-tragno akato zay boka tena misy koragna tiako atao amina meky. Misy koragna meky tiana atao amina ha? Afino koa, afa nidiran-draha koa hagnina kay? Tsisy resaka hagnina nidiran-draha zany e baba koragna atao eto e fa tandrigneso fogna. Aô, ary koragnako baka tandrignesagna azy. Eh Lidima, mbala ino ko mora mampijangajoloko anao aké rô, nda iambesina be igny fa andro io fa matsagna. Tsy vao mampatsitsigny sofignin'azy re migoegoeky ambadiky zany. Ah, ia ô. Zao baba tany koragna e, zay igny boka nanondraka felikintsika igny fanojy lalam-pagnano vaksineko amintsika aketo. Ah, fanojy anah izy de ino raha nikoragniny avy te? Ehe, koragna lasa tany vôlagna fa hoe tia zah ke alainy vady zany indesy nipetraka amindre pôhotro agny. Ty hipetraka pôhotro? Zany zany raha novolagniny. Ary ino raha navalinao azy avy te? Ehe, zah tena tsy narikoragna moa fa to de nagneky e. Olo indesigny pôhotro zany ary hena baba tanagna zany tsy ary hitako lazany fô regniky. Zaza tsisy fagnahy zalahy eh. Olo vo hita na heliky amin'ny anagna eh, na andesigny pôhotro eh, na igny efa ty vandravandra edy niekitra pôhotro zany agny. Tsy hainà aby raha tena naho mpiasa legny tahôlagna aby ke. Tahôlagna an'ino ke? Zany boka baba mahavoa ho anao. Mivôlambôlagna fôgna eh, tsy mbô mangala hono. Tsy haiko e, za tena tsofina rano ndeha hagnaraka azy moa. Ary ôlo zany eka baba misy vôla heky be za koa mandeha manambady azy zegny veloma jaly e. Ary amizay fotoagna babanah mbô mahita pôhotro koa. Ana io moa zany Emilina mbô efa nandiniky tsara be ndriky tamin'ny koragnanao boaka tana taminahy te igny sa mbola sangisangy fa zy? Tsisy sangisangy baba mô fa koragna marigny e ary efa nandiniky koa. Zay zay hitanah kony baba e ndeha hamboatra lamba fogna e fa izy edy. Eh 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 mipitraha tsara mbala anah Emeline a! Na le olo hangala anah mbala tsy tonga akeky anah ndriky efa ndivandravandra andeha aminazy egny. Olo andeha hangala zah zany kony baba izy e vody manga rô hagny e izy rô tsy dia ovekeboka na niany mahita azy edy. Tanà raha magnanjany, olo hangala zanak'ologno zalah izy amin'io tsy mandeha amin'ologno niteraka le zaza lenta ny bidon fa arondrika vodimanga rô izy mantotry. Afa hainao ody baka izy fa olo tsy mazavazava. Fa koragna ambariko anah fogna Emeline, izy koa zaho dia da nanteraka anah, anah tsy mahazo miala agnatin'ny tragno toy ato. Zany edy raha ambariko anao eh! Hagnano anambady anambady ke zany afaka sambarana raha môra. Zaza lefa ka! Hum ny aly boka baba na tia anah na tsy tia anah zany aly tsy maintsy mandefa raha ohatra ko ve mbadika akagny saky misy lambanah fanjariagna zalah fa magnatogno antegna eh mbola sakisakana ny ada fô mbola hoe zare ro mianaka vanijaly. Anatao moa frais dollar nanakory loatra rô? Amarozagna vay avy amin'ny tanàgna tô ke vay avy avy ambanivohitra edy ndesinao avy tagny atana vady. Na zaza ndreky no anaketraka ekeny frais dollar tô e! Ana itsy ndraiky vao nehodin'olo edy navy tagny. Hitanà raha magnanjany Fredola efa zany edy raha nambarako anà fitandalagna avy tagny e! Izy koa fa magnanjany edy Fredola alefa eky za aterinao amy tany naviako agny. Humm zany hoe tokony metimety aminà vehivavy makoa hely toy e mipodiana agny amy tany navianao agny anà fa zay tô tsy mankasitraka fifankatiavanare ndraiky zanako io. Papa, moramora de na hoe moramora. Io moa raha tonga tsy itiavanareo izy io, izy io moa tsy ologno. Tsy hoe izy tsy ologno Fredo la fa le izy avy ambanivohitry ty mintsy tsy atiavanay ho azy e, mba zahako edy volonazy ndray tsy ndraiky ambarako ne afaka raha pindrombony amin'ny akoazigna avao eky be zalahy izy ze mbola tsara ndraiky ny peigner ko da ologno azy tsy vitan'izany volonazy amin'ny mbola maiky aby mety tafandrehitry mo ah mba anao eky vay avy hely tony tsy nisaoran'ny renina menaka zany eky e. Eo edy koa baka raha volagninazy any rababany famboza avo hely baka tongotr'izy ndre masaiky mivaragnitika be mitaka. Hum za baka madama fa tsy za raha magnanio eky fagnano raha tsy ampandry za amin'ny aligny enao hum aza ave magnonofy ratsy akeo. Wa mbola hisy fogna zany zala fagnambanimbaniagna ôlo donc tsisy bebe zany eky e, za Fredo la tena hôdy eky e tsy digniky raha magnanjany ary lalagna nôdy taminay igny niany koa fa heky za tsy nila nenagna tamina hôdy eky mô fa to de izy igny. Anao de milina mipitraha eh tsisy modinaziny tsara zare hanambadiana fa zaho zao raha koragniko aminare papa sy mame kofa tsy tianare za hanambady Meline i aleo zahay mande manokan-tragno ivelany agny agny zahay magnano fiaignanay. Za baka tegna tsy tiako marigny tantanagna am raha tiako antegna zala karaha mbala zaza madiniky re ary izy ko mahakasiky volanazy ndraiky tongotro zany ologna re tsy magnino izy indesiko mikôfiragny. Azoko antoka izy miboaka avy akagny heky be maromaro va avy resiny am tanagna aketo izy ko resaka hatsaragna dy. Hum anana de hitety kôfira JB Madagascar to fa i tsy voahavotra amin'ny ratsiagnanazy io ô! Ary le raha tena idôgna amin'izy boka le izy iny mba taranaka tô ihany. Eh tsy heky e fa izy raha nivolaniko taminare te igny koa fa tsy tianare hiara miaigny amzy za hanokan-tragno za. Ary amin'izay fotoagna za tsy nahavita hiantoko bazarinareo eky, zany edy raha ambarako areo e! Ya, resaka fagnifana bazary zany baka Fredo la andesana agnorohoroagna zay ndraiky mamanao agnatin'ny tragno toy ato. Nefa ataovy agnatin'ny saigninahy fa zay ndraiky mamanà fogna nitarimenà io rango mbola hely jusque nageda io. Nefa tagnatin'izany tsisy dépense nahatato na ariary maty fa zay fogna niezaka nikofoko namelogno anà jusque nazikey tafiditry ny asa i. Tato afara aminjaigny zany anà tafita de hitsipadaka nitsakagna, alefaso lavitry fogna eritreritry. Hein, eritreritrinareo baka mbô tovy lavitra. Eh zalah zaho amin'olo tiako sakasakananare, zany baka tsy mety aminaha. Ya Fredola ô, noho zay mbola mitavandra anah tsy magnino zay sitraponah tanteraho aby am vaiavy io. Zahay zay efa tsy mivôlagna anao eky satria efa mampizahay tihitihina tana teo igny. Eh azafady mama za ty tsy nanihitihy fa koragna marigny izy nambarako. Aoka amizay oe ke, aza ata silgôma koragna zany ke hoe zozatigny lava be fa ajanono amin'igny. Fa efa izy nambaran'i mamana teo igny e, zay tô efa tsy afaka hivôlagna anah eky manomboko masoandro niany mahakasiky io vaivay avy helinah io fa anjaranay zany eto mitazagna fogna am raha atanareo. Zany baka raha tokony hitanare, tsy raha kiry mbal maro vava, mbô nareo ki zala rafoza malimbinantso zany e. Ana ve odroledy makôfo magnamboatra entigna andesintsika andeha hiasa? Aza adigno ana parakinahy mahantogno rô iagny e! Sao de boka na niany magnano ohatra na nomo aligny igny afa tsy karaha avy miasa avy arô avy akeny aminay agny e parakinahy edy tavela e! Tsy tiako raha natanao igny. Atsika tô niany momba ba mbola andeha hifira. Oa le kely e! Mbala andeha hita anà kondro firy antsika igny mbola tsy nisasaka e! Na ny raha nomoaly igny raha mbola nalak'andro fô. Mba zany eky nefa zazandre iada tegna fa kamo e! Hafanaro vitantsika nomoaly igny zeo. Anà boka le dima na kamo na mavila i tsy maintsy ahitafa antsasaka vôla amin'i fa azoko atavandre anà tsy vitaigny firy io mô. Aza atao zala raha tsy atokisan'olo antsika amin'ny magnaraka e, nagnanaovagna azy afa-jaly edy igny. Eto amizay antsika ma tokony efa nahazo vôla zany ke tsy vitaigny firan'ologny, tsy mety zany le dima a. Hitanao ody e, sosoko tsy andianako tô, mbô hitanà tagnanah tô ndre napoapoaka, zah niany nandeha agny tsisy varany satria tsisy raha vita kle. Firegnana raha volagnin'olo fônkôndro nahatonga azy le dima e, na ny omaly efa nivolagniky ana aza be ry marôfarôfa loatra e, hoy zah tamina. Indriko natana avy ta angovo boe fa nasaiko fôlaka aby zah ngory zala. Nagnanaovako ziboka baba zah ty vitany zigny nalaky nefa ndraiky izy zany mbola volagninah mbola tsy vita koa eh maty zah eh. Eh ry zandry ô tany eh tsika niany tô agny tsy maintsy magnangy beky mbô mahavita fôndrifôndry satria boka tamin'ny anah nody talôhalôha nomoaly igny nisy ôlogno nivôlagna taminah manakôry manohin'ôlo atanareo akà mbala tsy vita eh mbala tsy vita eh hoy zah eh ry kô vita dinihin'ôlo atanare hozy zare nihinay rô agny mbô asainay oare atao eh mahazany le dima tsika ato ato mila mihezakezaka fa sô de hazon'olon-kafa asa tokony atantsika eh. Fa ho zah edy edy e! Atsika tô ma tsisy tady vôla hafa ankoatra ny firafira isala? Ivolagnako zany edy e, izy tegna tsy antonona hasa i vôla azontsika aminazy. Ino ko matady vôla mety eto ankoatran'i le dima rô? Afa hitana io edy asa fatan'ologno isan-taogno isan-taogno. Tsy haiko dôko andigny karaman-ketsa ko e! Ary zany tsy dignintsika tsy hihinagna mandrapahan'izany izy eke mbala vôlagna o! Le ketsa zany baka baba tegna loza aminazy, sorako Zagnahary ny antsika io moa tsisy tanimbary koa tsy zany baka tegna tô fa fôlkandinigna tam ketsa. Oa le kely toy e, tegna maty fandiniahagna rô nao e, raha maharavoravo anah maharegny antsika aketo toa tsisy tanimbary, nefa na amin'ny mahalana hanigny raha tokony havoaky anah ndreky maharavoravo anah tsika tsisy azy igny, akôry ndreky mampasina zany. Humm tsy manokoragna mandôpitra ndraiky baba ke Emeline igny eda tegna tsy nipôdy ziska niany e. Ia hatreto mbôla izy mbola tsy nipôdy e matoa nisy tsy hitanao aky. Sady za koa za tsary nahita zaza maherihery andron'igny ary fa nivolagniny anah tsy mahazo miboaka agnatin'ny tragno toy ato e. Mbala nitany hevitry fogna nagnarahany lalahy tsy manjary igny. Afa helako nivolagnako taminah ia de zanakah igny maditro za mbola za fô atanare diso agnatin'ny tragno toy ato. Izy baka izegny na tany aminao eky baka asa mbola za fô diso. Anah boka izy magnadio tegna akeo moa nare i samby lefaka zaho moa sambarana matoky fagnahinay indrindra boka nazike mbala voa tsiritsiry sombotry maro raha ndesiny le kely tegna maro izy volagniky aminah zany ary anah magnano ramandrama magnano vaiavy baka mboa gadrako doko ahitana paositry zany vialohany eh. Na jaly fa kefy magnano ny atany ke de naminjay mbola agnano olo faha koa ary ko volany firy le kely tsy mahavita lamandiny zany fa ana ko magnano tsy maintsy banjaiky agny mbilana matingadra agny. Anao ody raha baba n'aiza be komandry fa za i mbola misy raha tiako koragniny aminao. Aha, raha mba ino eky zany agny e, alefaso base. Tsy ino baka izy fa makasiky ravinantsika fogna. Atan-tegna baka tsy hivolagna fa efa misy raha tsy tantiko laha raha tany izy io ato e. Eh zalahy ahilagna ny nahatongavany tato zay izy kony tsary ndraiky mbô magnano raha zany e, mitavandra za fogna. Ke ino moa madamo raha tsy volagnana zany aminazy e, zonao anie minenigna aminazy madamo hoe mbo ampy ahy zaho am fanaovan raha agnatin'ny tragno toy ato e, ataoko ngambany fa tsisy raha tokony mampagnino azy le raha ohatra maregny izy ke zany satria zany tsa raha magnasa azy igny. Ke izy amizany ze marababany mila volagno fô tsamba mbô efa matsapa tegna izy efa geda be i. Ah na ndraiky madamo aza magnanjany fa ny olo avy ambanivohitry ndraiky paositry tsy mitovy, tsy hainao ambizikena manampagniriagna tokony hagnano raha moa nony amin'izy mahavavy de lasa tsy tafagnano. Ny tsaratsara aminazy fogna madamo toy inona fogna izy amy raha magnanjany de afaka aminany adidy raha ôhatra izy amin'ny maraigny sy afaka maraigny tsy magnano. Aa tsy magnino basy fa tohinigny koa izy amizany e, fa avadikitsika hely ndraiky koragna iarson. Nanankôry ndraiky ma le asa nivolagnina tamin'ny orinasa araiky igny e? Niafaragna an'zigny kondrô tsy ety nambarana zaho e, tsy haiko e na na voaray na tsy voaray, nangigny tagny fôna. Hay moa zy mazany ana igny moa madamo raha mbola amin'igny fogna eritreritrinà igny efa zipo. Ino edy ndraiky ma raha ataoko nidiran'ny zipo am'ze zany iarson? Asa raha volagniko aminà, zany ndraiky valinao ahy zipo zany? Problème nare baka madamo tsy maharaka terme. Zao izy e, ny mahakasiky asa nivolagniko taminah igny malôha tsy raikitra, zay no tegna marigny. Satria baka ho anah tegna tsy mety aminah marigny le place ignapitrahanjare zah amizio aka. Ino ma iarison place nagnapitrahandre anah zany ta tsy tianao ô? Amin'ny orinasa kay mbola misy place tsy tiagna zany koa. Odry ramatoa ty nga ahoana? Gardien ko ny place nagnampitranjare zaza an-ta fa tsy ino e. Moi, zy mo raha gardien. Ya gardien oe tafandray zany antegna fantintilahily magnantody hiaritry ny tsero mo ha tsy mety aminakahy baka zany ary sagnatry ny vava misy paipain-draha ka tsy maintsy antegna gardien fogna baka diran'andro. Eh magnan'igno ndreky eh, ara ize zany koa misy raha tsy bilika hely amin'ny orinasa iasanare ka tsy maintsy enah fô migadra satria anah baka gardien Rajabe ka. Zany edy baka ho zanty lahely hotretako to ndi ho an'ny trepigadragna he oh tsy koragna amy sahoby ka tsongo vôdy ary tsy koragna amy iarson koa baka prison zany. Walahi. Antegnako fa reraka fô mikotrokotro raha tsy manjary tô tsy mety misy rano miboaka. Antegna amin'ny fa vahinitsy ato e miladosy eto iambigny zito mandeha ehe. Ary zito niany boka koa matetiky kotrokotrogno magnano ho tapaka eky vin-draha hely tô. Mahandraso antsôvy feky Fredo lagny moa zah tsy mahay raha magnantô e. Oa Fredo la ô! Nankôry e! Anao edy malaky eto o! Ary ladozy domara tsy nafody. Anah kony midira feky e fa zah tô akato mbola tsy ary tafiseky. Oay Emeline, ary ino fogna raha natana tagnaty ladozy tato ela jiaby ze o? Zah tô tiako Fredo lambariko anao, reraka zah niambigny rano hiboaka avy agnatin'ny vy hely io e, tsy mety niboaka, ziska izy efa te nikotrokotroky e, eh eh, niala megny. Aleh mbara zah feky tany misy vovonare angalako rano moa zah tsy mahavita filafilany vy meloko hely. Mbola halaboso hagnano ôtriny moa zay ry zala hum na hamilogny pompy tsy he. Hitanà Emeline e, mampandeha raha tô tsotra hiny, raha boribory tô ahodigny na fa miboaka dy rano. Hitanà izy k'igny e, nandeha. Oa, tena nandeha marigny e! Ary famonoagna zy moa Fredo la takôry e, aiza takony zy sy ônah kôfa feno agny. Hum, hangala baraka zah zalah e, izy tô tsisy takony nazony fa sy ônahy kôfa feno raha ahodigny mipody ndraiky fa mijanogno ody izy. Ary enah ndraiky karaha fa miakatra fô raha tsy haiky agnasiahana zah. Eh rô ne raha tsy ary hitako taminay tagny agnadiana zah ko tsy hay ho azony. Halaborisoagna anariboka fa hangala baraka e, hagnano raha magnano iza la fa tsy voaboaka, ana io mba miboaboaha hoy za. Nankôry Baba, anà te karaha nagnantso zah. Nagnantsôviko anà io tsy mbô hitanà moa saika anà igny rô, zah ke efa mihody fovoan-tragno jiaby tsy nahita azy. Hum, na zah kony mbô helahela tsy nahita azy igny e, raha atakôry moa zigny Iada? Zah io boka hiakatra paositra amin'ny maraigny zany raha hitadiavako sac zany. Hum, hiakatra paositra eky Baba e. Raha andeha hagnino paositra agny e, andeha hagnaraka Emeline? Apahako Emeline ndraiky adalagna anazy edy rô tsy nialako tanagna e, fa zah io niangaviagna ny doade rô hagny ndeha hiakatra paositra agny zay ndeha vangala machine ambary anazy igny. Ah, zy moa zany, ary mbô ino moa raha hainà mikasiky la machine zany Baba amin'ny anaran'olo mandeha akagny ziky? Ana tokony le dima magnano za tô tsy mahay raha, za tô le kely na de mipetraka ambanivohitra fô izy ko resaka raha magnano regny mbo ahaiky, aza io averina za ze raiky andeha agny miaraka aminazy tompony kone e. Aoo za baka tsy gaga e, ambarako anazy araiky fa kony andeha agny io e. Ehe miaraka aminazy, fa efa regninao edy za ke handeha zany e, koragna tsipitsipika aminah tsotra fa. Iambeso tsara rô be nge magnanjany kô tragno. Sô deboka ke na maregny za handeha zany ke tsara ndraiky amezagna hanigny be ngrio ake na variagna mande mikebogna am rendra fô. Reboka za avy avagny ke kô maiana miboaka rifany za ady le kely mahay raha tako anà. Anà baba matokisa fa atako tsara hambigny bengina ndraiky tragno ry tô fa na de zany ndraiky baba zahia miasa lôha fogna amin'ny anà handeha io satria boka fa irahantsika mahita tany tsy mandry am sikey nefa ndraiky zah mbola ambela anà manokagna fô. Ambela manokagna manakory ko le dima ana hoentiko ro tsy ampijognoagna fo an-tanàgna e. Tsy haiko ko raha mbala ino raha mampatahotro ana. Ah babanà za magnano raha magnanjany, tsy mba hitanà ze dahalo fa masaiky miakatra an-tanàgna aby. Fanafodin'izany boka le dima tsotra fa gn'andro kôfa hariva tsy miboaka an-tragno ary kôfa mandro friko io hagny izy ata lavitry loatra. Amizay boka kôfa misy raha tsy mampandry saignina agny tonga de tsôfina friko magnano vava. Aiza koa baba ahavitako zany za kofa latsaka amin'ny amboriagna. Fa raha tokony atanà fogna baba, mizaha ologno anao namako mandry agnatin'ny tragno tao iato mandrapaviana avy agny. Ologno zovy koa le dima ary ataovy agnatin'ny saignina ko rogno e. Aminjay koa fa misy raha ilagna ologno tsy maintsy vôla. Tsy haiko dôko anao agny mahita ologno an-tanàna manao akato e. Des, izy koa namagna zany baba tsisy olagna, maro izay amy tanàgna aketo. Ary izay zany tsisy ke hoe amiagna vôla zany. Oh izay zany baka fa barbô aby reko izy ko tena mpiditra agnatin'ny tragno toy ato ah za mbola tsy miditra zany le dimazy reke zany kofa tonga kera hizara hangalarigny fogna. Navy koa zalah papa am tsy fatokisagn'olo eh, zare tsy mahavita raha magnanjany. Hozizy anao, anao mandoko fagnahinjare mahatonga anah mivolagna zany rô. Ataovy agnatin'ny saignina le dima fa ny ratsy zany tsy mba tery lalagna ary zare tsy mba misy tandroko ambajihy fa zareo fo mahomby edy zay vao nataitry. Ke manankôry zany baba? Ambela fô za tsisy nama agnatin'ny tragno tô iato, za malôha tegna tsy matôkagna baba e. Anageda be eky zala tsy atokagna agnatin'ny tragno tô iato le dima na io ma raha lefaka sa mankalefaka ologno rô fa za mbola tsy mahay zany le dima e na mahatokagna anah na tsy mahatokagna fa tsy maintsy anazy araiky miambigny tragno tô iato. Tapitra e, zay zany tsy mila famaliagna aky. Akory ke tsy enah nirehitry? Ah zalah mason-tegna jiaby masiaky mena be mitsembo môtro tô. Fa maman'i Fredo lahy igny niany hitako tsy tafivolagna tsara be amin'ny fahaizako mahandro tô. Izy baka mihevitry fa hoe zah avy ambanivolo tsisy raha e. Nefa koa fandrahoagna zegny tsy vao niany nanaovako azy e. Oa Fredola, raha mbô ino eky raha mitsôkony be agnaty lakorotsika roa agny? Humm aza hiko ny mba gaga, alou dia tsika ndeha malakilaky tsôfogna raha agnatin'ny tragnontsika izy mitsôkony. Aoa mbola mijenboka za hagna vary tô sô de maiagna fô. Ah izy tô ndredriky lera fôgna. Ary ino ndreky mô raha mampiritirity Fredola ndreky mamany tô avy agny? Eh maty atsika tô Fredola eh, mbô zahavo edy raha atany vadinao indreo. Hum hum hum, raha sababon'ino loatra moa izay tanato iny Emeline a? Oa, sababon'ino moa raha atako indreo ô, mahandro za, asa mahandro za sababo amina. Tsa raha resaka fandrahoagna zay nagnanaovako na nagnaboaka sababon-draha fa io na nahandro aminazy maty miranga lava i. Asa nanomboka tafiriagna na nahita antsika taton'andro taminazy maty. Tsy mba hitanà moa charbon ndraiky fa tamperake i, sa masina tô tany badagna igny. Tsara ndraiky ny dabagna ino aby Fredo la hoe aveke aminjay raha volagninazy zany hitako aby zy re fa ny tena marigny zah tsy mahay mandro am zy naleko feky ny zah vato natako tolagna aveke aminjay ny lakoro ambadika akany tsoatsoaky natako azomoaty. Maman eh! Matiky zalah zah am vaiavy toy eh! Ha! Na raha koragniko zany ndreko tsy haiko eky eh! Ary zy zeboka vokatra tsy fanaovan-draha agnatin'ny tragno tô ato fogna eh! Antegna ke magnano raha tsara ndraiky zahavagna fa mandry fô raha tany agnatin'ny tragno tô ato izy zey! Mba zahavo edy vilagny mipilitra be te igny eh! Ny paoko mentiny moi zahako lohana tsara ny tôly karaha anah io eky eh! Mbola dia ny vignirigna anazy ke tsy miakatra Emeline, vinona malaky motro i. Vary tô atoko Fredola mbola vola tsa-dranonay ke vonogno môtro i tô niany tsy masaka de. Ary tena mahagaga zah aminare konay zah tsy magnano raha agnatin'ny tragno akato volagninare zah ze magnano io ataonare magnaboaka sababo koa. Ehe zah tsy mahay zany e, raha heky vinoa motro hoy zah, ary avake rangalava ny mitovinah diovy tsara fa raha magnaniko hitan'i papa anah zala hazon-draha e. Ao re mbola sy zande ngalaranao aminao zy fa manompoko lagniny niany za tô tsy ahandro eky igny. Ehe eh, miomana tsara be boka Fredola ana hambolaka vadinay fa anao aminazy rô nazon-draha fa tsy nahazo raha eh. Za kony aminazy ny mama tegna fa manomboka lany fagnaha satria boka tsy nampoiziko nagnan'igny raha ho vitan'izy homby tatô. Za kony nagnantegna hoe izy olo ambanivohitra zany tegna mahavita tambagna kinandro ny kakamoagna ndraiky alabosoagna fogna raha tegna misy aminazy. Mbô hôky eky fivolovolagnanare za he fa môtro tô fa hivonoky. Na tianà na tsy tianà Emeline na tsy mintsy volagnin'ologno fogna vintsy zany anà mba magnanaova tolotra ratsabon'olo tsy raha magnatsôntsigna aky fogna. Ino moa madamo raha itadiavan'i Fredo la zaza le kao izy moa tsy afaka mandeha ato zala? Ehe anah mandeha nakagny fogna sady ze kako ndeha vahiny e. Vahiny aky raha mba vahiny zovy e? Ndao agny baka anah agny anah ve mahita izy. Ah ry loba sy tsika hiaraka andeha agny. Tsy ndraiky mbô olo sarotin-draha eky Fredo la ray aman-dreninah reo akato. Apa, zary tsy sarotin-draha fa olo mafy fivolagna fô. Aô, tsôh baka. Salama tompoko ô. Salama e. Ao, i boka Fredo la baba nandraha nanantsôviko te igny. Alefaso amizay koragnanao e. Voalohany indrindra malôha papa sy mama alôhaka hivavaran'ny koragna toy présentation tsy mintsy alefa. He bebaka na risque mety gagagaga amin'olo indesiky fagnaragna zy davilao eh. Hay eh, faly mahafantatra zany eh. Magnarakaraka zay koa davilao re hoe papa ndraiky mamako niteraka zaho. Ya eh, zah koa faly mahafantatra re. Anosy koragnanahy aminjegny mitodika aminare zah papa sy mama. Io eh ravinantinare manomboko lagniny niany tô ihagny. Mpo! Nagnino tsara be eky ny Fredo lah o? Na za kony madamo mba gaga eky amle zalah toy eh! Ravinantontsika zany koa! Anao toa moa raha lefaka Fredo lah rô raha firy loatra moa ravinantonay toy agny? Akato amin'ny fa misy araiky avy koa izy ke nantondra araiky koa. Nefa raha agnano baka tragno to hanjary fitaramiagna vadinà fô inke. Anà baka papazan'ny sôhaka fa magnatôta an'le raha. Hitanareo hoe ravinantinareo rekeke igny, alefa mody fa za fa hempaka amin'ny alabosoagna anazy igny. Eh zalah zahay mbô nampiaraka niboaboaka hely tamin'ny andro araiky zay, tsy baraka ndraiky raha azo avy taminazy efa tagny, ah tegna tsy lasa izy papay ale soloagna fogna aky. Ok, moi reraka eky zazandreo e, ho ahato mora misy ôlogno. Ekenazy ny mahita olo akato na finaritra tsy mena ologno. Ino ndreky mora nahazo Fredo lah tô karaha masiatsiaka fô. Andraso edy malôha, ino ma raha ndesinà aty avy agny Emeline? Ehe, feliky ny raha niany vidigny igny izy tô nataoko fely mafaiky e. Oa Emeline, za mandreky nivôlagna taminà hoe anà vidiana fely mafaiky ary izy amin'ny masaiko fôntry aby, tsy ndreky vôla jiaby nameziko anà agny eky nividianana azy io Emeline. Ia oe nataoko feliky tagny jiaby sady enare ty kony tsy nagnafaka hoe feliky zany vidigny e fa mividiana feliky fa ho gere de za amizay no nandeha ary le hazokôfy tagny. Haha lava be koragna zany e fa zao raha mariko anah Emeline aho rogny entigna anazy key mody enah. Manakôry tsara Fredo la o ino ma mahatonga ana manao raha za mandeha mody. Tsotra fogna valin'izany Emeline. Za tsy tia vaiavy tsy mahazo ny raha be hotratanay. Tsy vitan'izany mba lalaborosy koa. Ndana mody am babanao agny za tô hempaka anao a. Ah, zy moa kôfa hempaka anah Fredo la trovana mody magnanjany za. Avy ake aminjay za tana laborosy ndraiky tsy mahazo ny razana. Anah fô kony diso amizany e. Satria za tsy mbô ampianarinare mintsy agnatin'ny tragno akato fa mbela anare magnano io fô. Oay Emeline a! Natao mila ampianarigny fogna zay vao namay raha tokony atana tsy tsapan'ny jery motrika be na aiza lambagnany raha tokagna raha tsabon'ologno hagidazagna ana amin'ny fa efa igny hatrany koragna Emeline e! Izy ke izy tsisy koragna sangisangy fa tegna fa tegnany miboaha môramôra anazy ke ingongosoagny entigna ana amy babanao ambanivologno koa na mianatra raha tokony mala hianarana fa za hitanay tegna hempaka tofoko diska za amin'ny habadoagnanay. Porofon'ny za fa tsy mila anah Emeline, hitanao olo marikitry zaho i, i olo solonah agnatin'ny tragnoko ato, zany hoe vadiko vaovao. Mafy ry Dola, kesekina, mbô tsy nampoiziko eky raha vitanah io. Nefa tsy nagnanjany ampikoragna natana taminah tamin'izaho mbola tambanivolonay tagny. Ho ela ity e! Anà matsintsigny Emeline matsintsigny ekenao. Izaho boka Fredo la nisovina fanantenana Hoeky nagnatao zaho tsy nety nagnaraka anao Ke manakory zany papa ndraiky ma Ke ngigny fô nareo mikoragna zany ka nare zany. Dredredredredre, zahay malôha Emeline tegna miala tsiny aminà fa tsy afaka hiditry fiarahagnanare io. Ary izy koa tsaroanao edy raho tamin'ny voalohany anah niditra tato iny zay efa nagnaboaka vava mintsy tamin'i Fredela hoe na ino na ino raha tany agnatin'ny tragno toy ato mahakasiky fiaraha-mianin'ologno ambadibadika agny na hoe sipany zany na hoe vadiny zahay efa tsy mikoragna raha maro eky fa anjaranay zany mizaha fao mahazany Emeline izy koa fa zay moa fanapahan-kevitrinazy ny tsaratsara aminao mamonjy fodiagna agny amin'ny tanagnanareo agny moa inareo taoko tsy anjara aminazy toy e mahaiza mionigny. Fa na ino na ino raha atanareo fa za malou tsy hiala agnatin'ny tragno toy ato e, fa vaiavy fôlifasinare mody. Ino moa raha norovana zanak'olo mody Emeline? Tomo tragnonà, anà fogna tokony mandeha aminazy fa tsy izy. Fô mbô fa tsy tianao le midodo mbô mahaiza miorigny e! Ty ty habinarina voanà teo igny mbola tsy tsapan'i jery helinà io fô izy koa za edy voaraha nagnano igny afa hitako lalagna mody amy babako e! Vaiavy tsy nanjary manina hoy fa midao ato bôka zavako anao ambidao ato fankahita tsara antsika roa. Humm za io ana fa nanomboka gagagaga fogna ny fiainagna any agnatin'ny tragno toy ato satria boka hoana tsy haiky tsara be ny raha tegna zahoan'ny lady matoa hagny vôla isan'andro. Koa fa tsy hainako anao ana fa tsisy olo tsy gaga aky amin'ny tanàgna toy eto amin'ny fivangan-drahan'ny lady me. Koa ny omaly bôka fa nisy tsy nahatanty vavaky namany reo eh, aiza fogna moa tany zanak'anah io vôla hoy zareo taminahy. Na raha valiko zay reviteko anao na tsy haiko e zegny tafahagnahagna ty fa satria bôka na za hiadana tsy mahay asanazy. Ale mbalôha izy tonga de antsôvina ny kinagna ny tegna marina fa sao de le zalahy magnanagnano foagna fô. Afa masaka varintsika kaba be. Akory, tonga dia efa voarigny sa mandignindigny hely? Ah tsôtsiko mitsy anah avy e hanigny zany ambilao agny fô anampitra hely mbola hikoragna raha. Eh zalahy eh, mbola baba ze zany eh. Eh mbola babanao eh, tsary niôva. Anah ko ndraiky tsary niôva am fitiavana koragna io eh, ataovy malaky fa za hitanah efa ty hinagna baba eh. Fihinanan-kanigny zany mbalôha tsisy raha mehigny zany niany ngiahy takatra fô. Raha koragniko aminah de zao, zah tatotato bôka rô somary lanilany fagnahy am raha tany agnatin'ny tragno toy ato eh. Raha tako agnatin'ny tragno toy ato baba, raha mbô ino? Raha koragniko bôka za beky tapahinah rô. Fagnontaniagna apetrako aminah de zao, ana i moa miasa rô? Ary izy koa miasa dia na ino asana ambara zahady rô mbô tiako ho ebaka e. Zy moa zany fô baba raha tianay ho hay. Anah fô koa rô mbola moe amin'izy zany fô za hitanah io tegna fa tsy mivagniky. Zao izy baba e, za malôha tsisy asa atao e, zany tegna marigny. Tsisy asa atao aky? Ary aiza fogna azahoana vôla vidividianagna raha ke isaka tsena io ô avy aiza? Hoa! Ketriky fô regny baba, manafiko ny mirikarika am tanagna tô iato e, fa tsy mipetraka fô. Sady za baba tegna fa hempaka fijaliagna lava ty e, aleko foko nandray andraikitry nitady vôla. Koragnanà zany ndre mbalô tegna mbaly manjavozavo e! Tsy mazava baka izany ndre, ana tena agnano tsy mitady vôla, avy kô nake eh za mirikarika e, mbo ambara za ino moa rikarika tanareo mbala tsy azoko izany. Wa zaza baba tô be fagnontiniagna e, antegna zala fa miezaka mambalombalogno fagnahinazy ahahaha mbola tsy mety aminazy fô. Fa za malôha tsy agnambara fa hoe halatra fogna nezahoako vôla io e, alefa tsika fampivalombalogno aketo. Oa le Dimaro! Anah koa rô volagnako e, tegna minanagna aminazy ala karaha minanagna vatamanga. Ino moa tsy amariana fagnotoniagna anah? Mandihy koa rô zah io e! Ino fagnotoniagna anah igny te baba? Ampodiany ndraiky baka fa tsy tsaroako zegny take. Oa le Dima, naniako narikidrikitry zaza la fa nataoko nena vantsôfigny amy tefa maso e! Anah io boka tegna mankalefaka zah marigny. Tsy hoe za mankalefaka anah baba fa eritreritrinah igny teo somary losondosogny hely zay. Humm losondosogny fagnahy oa. Ehe aza mipody eto boka fagnahinah azavako azy fô mbala mandigny arô rô nkolagny valy ahy io e, niany koa fa azoko, io fagnopodianako fagnahinah zany niany. Anah boka môramôra aminjay baba fa ambarako anah le fagnotaniagna napetrakanah taminah teo igny. Humm mahakasiky le fomba fazahoako vôla zegny teo baba. Zahiny tegna marigny mijibidako baba e, amy matsabory hilany antignanagna rô hagny, de lako hazoko avy arô igny avidiky, zany izy azahoako vôla i. Zany tegna marigny le Dima a! Zany tegna marigny baba e. Ary ino fogna raha tsy nagnambarana zany hatrizay rô afa niambignena nagnotoniagna zay eky vona namosa. Koa misy raha tamagna ani le kely mbo mivolagna fa tsy raha magnano raha mampiasa lôha ologno fogna. Ya baba, zay fa aleo aminjay tsika ndeha hihinagna e, afa vita koragnantsika igny. Ao, ndah basy. Raha fokonologno andeha aiza ko mihosigny aby havo. Hum, na za kony baba gaga feky e, avy dia zala varavaragna antsika io e! Ah fody nanina ke na za hindeha hiboaka mbô hialako ny raha ke, azo rendreko ndra tegna manjôzô amintsika toy e. Anandriko moa himpody e, sa miboaha agny le kely mba malako ny raha. Ah, alefako za andeha andakozia agny andeha motra vary baba fô andro mehy mantsagna fogna e. Za zeto tonga de efa nisaoty fenetre lakozia io agny, sao de baka fokonolona andeha lambotry za reo. Aleo mail fô mpagnano ratsy antegna tô i. Oa zalah, vaiavy tô mbola mandry fogna andro efa mandeha amin'ny 7 sy sasany, izy amin'io olo tokony mbola hanasa fandriagna ndriky raha tany. E na vaiavy tô hagny. Tô! Ino moa izy tô e? Anà mifohaza malaky, tsy hainà moa na ino mbola hanasa lambako ve tereko rô? Anà rô mbô tsy mahalala fomba vaiavy tô hagny e, olo mandry tsara be tabitabena. Anà baka izy kô mbola mipetraka akato edy tsy maintsy tabitabaiko fogna, vingitry zany mandeha namôdy agny. Ah, ataovy zany edy baka izy e, fa lamba irahana sasako zany niany zah malôha tena tsy nahefa e, satria zany moaly efa nampanasanareo koveteroa havy niany ampanasanareo koa. Ia, magnanjany ko netà ko fa mipetraka amin'ologno e, tsy maintsy magnano raha. Ehe, tsy haiko e fa izy nambarako anategny zah tsy nahefa, aiza zalah antegna agnatin'ny tragno akato fa karaha mpiasanareo igny. Anah kony efa mitovy amy mpiasanay oe, tsy tanà raha jiaby ake efa anah fogna magnano azy tsisy zahay oe. Raha eke aminah oe de mitsangana avy ambony fandriagna ake nda ataovy raha irahake anah zany fa ampahitako raha anao izay oe. Ze raha atanà ataovy anah moa tsy mahay teny gasy, zah tsy nahefa ho zah ze zany aminah. Aa tsy nahefa anah o, tsy nahefa. Eh tsy nahefa e. Andraso sontomiko mitsy volonah tô. Humm! Oay e! Humm! Akory kay, tsy enah tafitsangana igny, ndao aminjay sasanah lamba kagny. Ino fogna moa tabataba tsy mety vita toy agny zalah a? Ehe, vaiavy helinah tô fogna kony zy io e, izy irahako mandeha manasa kagny tsy ho any fa fandriagna fô ndraiky raha vosohana. Ha! Hafanako vaiavy hely toy, efa ampily moa za mivolagna anah, kôfa misy olo magnirika anah akato, mandeha ko mbola ty bidoko akato edy. Za tompoko tsy vita zany e, nangalana za taminay tany tsara andeha ampiasanareo mianakavy. Anah vaiavy hely toy mba lagnanah malimaly akifigna hamaly anah a! Oay! Fredola! Ino baka raha nitadiavinà ela jiaby ty igny? Zaho moa ianarana valivaliagna? Ataovy aminaha baka eo kiminako anao e! Heya! Ma misy olo ko mbola tsara chance e, maraindraigny jiaby tôf nahazo te fama. Za Fredo la tena tery mody. Za tô tsy efa andeha agnatrina mody aminareo mifampiry ombariko anah moa zany. Anah koa fa tsy mahay lalagna mandeha agny, indahy mandeha mirenireny bazary igny. Anah kony Fredo la nandeha nangala zay taminay tagny, dikan'izany anah ko mandeha magnatry za akagny. Apa, anah koa tavan-draza andeha agnatrina aminareo igny, maty ekeo anah hoe fa Fredo la zany tsy avy nandeha kagny, zany edy ambariko anah hoe. Ary tiako henah kony e, za tsy namory sy namagna raha za fa sitrapony ihinao. Sady enah bka Fredo la mahiza la sy tekitrika aza managna menimeny eky andeha agnatitra izy io akagny. Ya, ary izy avy tamina fomba avy tanombohan'ny raha jiaby izy key. Mana io koa mba tsy fantatry Zagnahary. Ah, tsy tsara fomba fiteninà zaza toy. Tsara ho hainà koa nay raha navoana azy key tsisy avy aminahagna fa noho ny tsy fahaizan-draha na mafy loatra fogna. Ary lalahy amy izy key ke vaiavy koa tsy nahay raha, bado ndraiky laborosy afa tsy ilain-jareo edy. Eh magnano igny eh, sady za baka tsy mitondra passeport enahy am raha magnano zany. Mbola ho tsaroana fo Fredo la raha tana zato amin'ny andro araiky. Manana igny zaza Zagnahary tsy niaro karaha nivolagniny papako. Fa nitanana eky zaza io nefa nahony ditra mbola nandeha fogna. Manakory moa masina ilany io aro mbala tsy voasokitra anah fogna. Ay tegna mbola tsy voasokatra izany ndry babe e! Afa miezaka ndraiky za zany ndry mampisokatra azy môramôra fa ah mbola marary e! Heky baka izy harary e moi raha fikogory za raha napaka zegny tsy nahazo lelany aby raha na tamizigny koa tsy nalakilaky avy kary tomobile ny taoko farandro tamin'igny e! Ary anah mbôla tegna nasiaka raha e, ezaka halatra fogna raha natana tena mpanambola anah igny. Ary raha fa io edy raha nagnontoniako anah tamin'ny andro igny, hoy izy navy tandroko mbola namalombalogny fagnahinah eh mirikarika mijibidako izy eke igny nefa na igny nandeha nijibiko fanagnagn'ologno akagny. Ha io vokany eh! Izy baka izy eke vonga masonah tsy nety niboaka mbola mijibika akao fogna. Baba zahady mbô zala-tsaigny, hafa voa mafy kony zalah zah io eh. Ehe anah tsy maintsy latsaiko fogna dalagna baka nihinah io rô. Ary le raha tegna nahavignitra zah taminah baka anah ho nilefaka zah ndraiky tsoko natin'olo tarô. Aiza zalah lambanah tamin'igny nasaiko natriaka aby voantsontsontognologno tam zah nifona tarô. Anah koa rô tegna mahavita mangala baraka zah babanah mitsy e. Oa zalah anah magnano dalagna antegna ndraiky va ny baraka am tanagna toy e. Ary ze heky be fa tsisy olo matoky atsika ke am tanagna toy noho ny am fangalaragna tanà igny fogna. Za kony ndraiky baba tegna megnatra marigny e tam raha natako regny. Ary indriko moa raha tegna nazahoana diniky ndeha hangalatra i taly edy marô, anà moa raha tsy homan-kanigny agnatin'ny tragno toy ato. Zy baba tegna tsy voniky anao e, noho ny fijelagna antsika nafy loatra fo nanaovako raha magnandregny, anà ndraiky baba matokisa fa za fa tsy hagnano eky. Ia eh magnaniko ny tanjio eh koa tsy voa tsy fe ary anake heky be koa tsy voa ny loza nagnani mbal nagnano fô. Fa eto za magnanitra anah le dima na mafy be manakôry le kely jaly tsy vahaolagna fangalaragna zany ale mangataka ambariko ny Antsirabeniko reny namilômiko re roa mianadahy te afa jaly edy fô zah tsy nangalatra ohatry tanà i. Fa na le kely ko mbola mitorogno tsy halatralatra anah io magnaraka anah rô ma tanora eh ahoana boka sy mba mbola andefitra aminao aky. Ya baba, regny aby koragnanazany, fa ny naha aminazy tô ataoko mitovy maso voasakezany, niafara feky tandremagna. Ary eto zany za mandefa hafatra am tovolahy jiaby, na de mafy aza ny jaly, tsy vahaolagna zala fangalaragna e! Alefa mibidoko am tsy fisiagna, toy zay hihinagna alahelon'ologno. Sady fangalariny koa tsary nisy tombotsoa azo amzio e, anah koa fndeha hangalatra ataovy agnatin'ny saigninahy hoe koa tsy higadra zah tô hifoton'ologno e oa. Ziboka misy tsy takatra ilay velohany igny ravoravo ah na homba e tsy takatra kanefa ataovy agnatin'ny eritreritro fa koa halatry mitovy amin'ny vary alôha zany maharomba meky fa moa tsy mahatody tagno. Tegna marigny koragnanà zany baba eh, ary misaotra betsaka anao am fagnanaragna regny, tegna managna baba marigny zah managna anao i. Eh ziko ny didinare aman-dreny tsy maintsy magnanatra fagna e fa izy asakasakanare hagnaraka izy tsara tsy hagnaraka didinare aman-dreninare afaka. Raha mbô ndraiky nifafagna marababa ny tokotantsika io akao e, ka raha mbôla raha hitako za andeha ta bazary kô baka raha hitako za nipôdy navy tagny io. Ah za malou madamo tsy nahay famafa tokotany io e, satria baka ho anao tsisy varany, antegna mamafa, rivotro koa magnano ny atany, raha fafa tegna magnano igny ampodiny eke koa, ah mbola hafa eky izy malou magnano io e. Kay nama za nifagny am rivotro tsy hegny io, ary nagnino mô izy te tsy nirahana Emeline na kôfa tsy nahefa? Aiza ny any ndraiky bôka tsy maintsy mbola irahigny azy fogna fa izy te bôka ho anao mbola setrisetry nagnano passe fantsika tato avy eo aminjay mbola niraky nandeha nanary scapule ambadika agny fa ho za ndraiky nanakôry moa gazety niraky nividinà nahazo? P, Hafanà mivôlagna izy zevo tsaroako e, na dignako. Tsy mety e! Menomenona reto moa raha mandeha aiza loatra zalah? Hafa intelo nantokoko izy te gazety e, gazety e, izy zany mbola natanao adigna fogna. Alekileky lavitra be nanenagna hoe eh kabaka nadigna eto zay zany gazetinah zany natana tsy tsaroagna. Oa anatô mara nanankory e! Dikan'zegny moa gazety misimisy lanjany aminazy toy zay bazary zany? Eh magnan'igny e za kony izy koa fa mahazo gazety na hanigny ho tsy tsaroako. Hum ary ino koa mara latsaka zany agny? Hum na za kony mba gaga amin'izany reo. Azafady papa ndreky mama efa tamzah nanasaka plata hagny verre tô hagny vaky ke ratsiratsindraha baka tsy ambaranare manjary mampanahiragna koa. Ary tsy verre anah izy nivakinah tô Emeline. Ia mama izy tô verre anah fa tsy haiko fô raha nahatonga azy io hoe zah nanasaka plata agny izy to de vaky tampelatagnanah mety efa lany daty donc verre io. Lany daty zany koa madame Veranao eh! Natako fogna ny tsy himoe zalahy fa tsy nampoiziko ho zany raha nivolagninah igny te Emeline a! Han! Tsy ndraiky domoniko zalahy, vera vividiko tsy alahelo fa volagninao hoe lany daty Emeline. Fagnahin'ôlo Emeline aza vendrivendrinao, mivolagna fo vera hitako analatsika anao. Sady e madame tsisy ologno magneky hivarotany sakabeloha am raha magnanjany fa vera io latsaka zay. Fa eto za fa mampitandregny anah Emeline a! Tandremo ke magnondroa magnintelo anah mamakivaky raha magnanio agnatin'ny tragnonay toy ato fa miaro tsara bekiny antsika. Fa hitako anah iny boka hagnano raha mampifahity zay toy ato. Sady tsy ekenay asa iny raha tsy mety hody anah le fa efa misy andro be tagny. Izy io kony fa marary. Ambilao agny, ambilao agny marary agny. Tsy ndraiky nahita kiraha tsofigny anazy amin'iny mahazonga fo lava be hoe. Anah Emeline zany kelikely marikitry za aky efa tsao fogna anao niany fa fazako mitefa maso akeo. Ah, mankalefa kôlogno. Anao efa volagniny fogna hoe modia ho anao e, modia. Mbola mifontôko fa ty agnatin'ny tragnonay toy ato. Matantesa, ary anah izy koa mbola mibotôkôka ato. Tsy maintsy atahotry fonesigny masagny miboboky hempaka na avy ake aiza mbo anah tsy môdy mô. Môdy fogna faragnanao. Moa zako no anatsarana io tôlona agnan'igny e. Afa tafo mba jiaby tôkony tsy digniny agnatin'ny tragno tô aty ialane akato mbola mifintôko fô. Tsy mba mahay tsy tian'ôlogno zany kone. Malahelo mafy eky raha mahazo za tô. Aiza zare agnatin'ny tragno akato fandimby fô mampikoa-tegna. Tsy vitan'ny zanany tsy tia ho an-tegna hafa koa papany mambomboko karaha io fogna. Ary le tegna olagna aminazy an-tegna andeha hody na lalagna mody aminay akagny tsy haiko. Ary izy koa misy eto fahatongavako akagny mirekireky za tsy ho resin'ny papa. Satria aza niala tagny raha nangala dia fogna. Nefa ndreky antegna hidoko akato i raha mahazo jaly fogna. Amin'ny nahavantegna dianantegna eto tsisy e. Eh Zagnahary e mbô ino eky raha atako zany. Afa manomboko maromaro anao vorogno anah reto, reto ko nafaka volagna araiky afa manjare lafo e, ary zah ko mandafo am tô atako drakidraky dimy akolaha dimy fôlo isany jiaby zany, zah matoky izy koa lafo izy fôlo zany, ha zah zalah baoana e, fa raha tegna mampitsiky zah afitarimiagna vorogno reto fô. To resaka rambomogno to ah mandrobadrasa lahy. Ary endriko ny raha mampandroana eny ambaravarana toy agny le dima raha ngôma. Hoa babako eh, zay mandiniky drakidraky ndraiky akôho nary hagny. Zany f'izy nampataoko anatena saika nagnifikify-doha aby amin'ny Sao de zalah ho lefo fô mpodipodiany hely fagnahy eh! Tsy haiko boka raha tokony mbola andiana mieritreritra na lavitra musique i. Zahay boka baba kasa andafy vorogno re afaka volagna araiky agny, zany mampandeha eritreritrinahy zikiwy. Humm tsara baka zany anao ka managna eritreritry andafy de miziry amizay boka mba mampidi-bola ty. Sady aleko ndriky izy aleo f'namagnan-jana e sao de boka tampotampoka havy rambomagny manjary faty antoko boe. Fa ho za edy babe, nagnino ma koa antsika tsy ndesigny positro agny e ata vaksiny, amizay baka mba ialagna am rambomogny lava tô iagny baka. Le raha koragnina zany ndriky kony reo tsy ratsy e, fa izy reo fiakaragna positro a gidragidra za magnambara aminazy ke zany, ko tam za nakatra tagny teto farany igny koa ndreo mbô nihodigny aby e satria baka tanagny ho anahy geda fô, ary atsika na hiakatragny baka karaha tsy ho hisy varany fa. Satria na biraon'olo mpagnano vaksiny na koa am tanagna be io aka tsy haiky e. Eh zany baka mahavoa anare baba, izy koa mba mandeha am tanagna magnani, tsara zany mbô antanintaniagna tany misy biraon-draha magnandregny fa tegna ilaigny kone. Izy baka zey, izy koa he na biraon tany misy fanaovagna vaksiny na koa zany tsy nisalasala tsika nandeha tagny, ary zare mpagnano izy io aminy fa tsara ndraiky mijotso ambanivolontsika tô. Efa tsary navy edy koa ny ziregny e, namaragna azy baka le tena nrebireby fagnany Emeline ny tonga azy paositro agny igny. Ary tegna marigny baba, ary nagnino moa tsy tadiavintsika paositro agny fô Emeline anontaniagna mikasiky raha zany? He betsaka ze koa mahita zare tsy miala vôla am fagnanaovagna vaksiny akoho he. Hum anah boka le dimako hitavandra zaha de miraha zany, zaha doko rô tsy azonao agny e. Raha nanankôry baba, anao edy aza magnano raha magnanjany, zany kony occasion tsika e. Eh heriny zah tsy nahavita ho zah kezany mbola ino koa. Humm ana ze zany niany baka fa tsy voagôdagna eky amin'izy zany. Fa ino ndraiky mora nivorianareo tô tagny baba, tsy kedigna nagnotoniagna anah boka zegny ty. Ah, fovoriagnanay tao mahakasiky fagnanaovagna andrimasom-pokonologno amin'ny tanagnantsika tô eto fô. De nitapaka ta zany lalahy jiaby zany feno 18 taogno miakatra, mifandimby tsy mandry amin'ny aligny miambigny tanagna zany. Zany hoe ino digny zay o couvre feu, ya couvre feu edy hoy zare zay. Ary ankoatran'izay o, mantomboko amin'ny 9 aligny zany tsisy olo mahazo mirenarena ankoatran'zare magnano raha zany edy. Fa ze takatra zany tsy maintsy voatady voaharô ein poto marikitry Madagasikara rô. Ary tsy vahagna koa tsy maraindraigny amoriagna fokonologno miampy lamandy 500 mamaha izy eo am poto arô. Hum quoi? Ary henjagna fô lalagna zany baba? Hum an, fokontany vaovao ko ndrô tegna hagnano raha e, tsotry le taloha ka ty igny. Ary tegna tiako mbalô raha zany e, aminjay boka mbo afaka tsara be ninehinehin'olo am kalatralatry. Ary tsôtsiko ny anah nenigny aminazy hoe anah koa tsy nijanogno boka tany tsy halatralatry he be nah mbô tagnisan'ny tarôny roa am pôtô i. Hoa, baba zalahy mbola zany fogna e, ambilao agny e koragna zany, zany efa vita. Ma, Mijeky ekegny enah zany koa fa haligny andro e, satria boka mandre an-dakozia fô tsy mitavotry an-tegna aty mbô mandre fandriagna, ze mamelatra tsihy fô isaka ho andry. Fa navantagna azoko nentegna efa zatra rangofy tambanivolo avy tagny am fandriagna ambany tô e, fa le nahakamo antegna aminazy fogna antegna mbô fa zatrazatra nandry tambony fandriagna igny, mipody ndraiky mandry ambany koa. Ma, mafy koa ny raha mahazo zah tô e, fa iza edy izany? Izy koa fa natatako edy ny fandinihigna mety elahelon'ny papako igny fô raha nahazo zah ze. Hum, alefako eky antegna tô ho andry e, sô de tratran'ny fandriagna aketo koa, azon-draha koa marandraigny e. Manankory moa Fredo la raha atanà io akao ô, mbola tsy vita fogna, zay kony misy raha tiako koragniny aminao e. Aiza zalah mahazo fikitikitihagna ordinateur hely manomboka olo vovoky Fredo la mbola ake fogna anah jusqu'à zery. Ah raharahako ny madame magnenjika asa tô e, fa nandriko misy raha volagniny aminahy amle ajanogny fogna kiraha tô. Hum zany eto ko ny raha tiako aminazy e, satria bôka lagnino nazahoana ordinateur i antegna karaha latsaberagna fogna. Aiza keo io tsisy zany edy e, alefaso aminjay baka koragnanahy tandrignesagna azy. Tsy zany baka zy Fredo la fô afa helahela baka antsika zay niaraka ke tokony vao fa misôratra aminjay eky antsika e, na de mbola tsy hagnano mariazy aby ndraiky. Ah izy moa zany, izy iny ndraiky ny mbô fa ndraiky tagnatin'ny dinidiniky anahy moa, za igny baka mbala setrisetry tamin'ny asany igny mahazany aminjay ny zaho mbala tsara tafikoragna taminahy tsara. Fa na ndraiky malôha matokisa fa tsy maintsy hitantsika fogna zany. Ma mbô tiako Fredo la hoe na nahazo diniky raha magnanjany, avy aminjay baka mbô tsy megnamegnatra za mandeha amy ray aman-dreniky akagny. Ambarako anà tsara bekiny kony Fredo la hoe isaka za mandeha aminjareo akagny i fogna raha agnontanianjare zaho. Hafiriagna loatra moa retoy agny misôratra, raha avaliky zare baka avy ake tsy haiky. Fa nasike ndraiky mbô fa nahazo diniky zany e mbô tsy misalasala eky baka za avy ake mamaly raha koragnin-jare. Magnarakaraka zany koa Fredo la o, angatahagna eto ndraiky ho vita tsara fisoratagna antsika e, ke tsy kasike moa kô vita raha zany mbola hipetraka amy ray aman-dreninao akato fogna. Ary tsika tô handeha eza, afa za fô ko zanak'izy reo efa tsisy eky, ary tsy vitan'izany mbala zaho ko mamelogno zare. Ia, haiko koa zany Fredo la hoe, fa le hipetraka miaraka amin-drafôzagna baka tsy de madiky tsara be. Ary tsika hitôka an-tragno zany tsy midika ke hagnary zare fa mbô magnampignampy hely ake fogna antsika. Ny amin'izany rô davy la tegna mbala asiagna fandinihagna laligny moa, i ndraiky mahita azy e. Tegna tiako izy mbô asiavana fandinihagna malakilaky fa tsy tsara antegna afaka e dabe magnantôky mbola hipetraka ankilan'ny ray aman-dreny fogna. Manjary ahitany fiarahamonigny korambe bôka antsika avy akeo hoe eh io kony olo geda be mbola mipetraka amy ray aman-dreninay tsy vitan'izany mbola andesiny eka koa vadiny. Mafy megnamegnatra baka raha magnanjany Fredo la. Ay baka koa hiambigny vavan'ny fiarahamonigny zany tsy hivôlagna, hantrikidy fogna antsika tsy mety ho tampitry. Zay fô alô aminjay rô tsika ho any ndraiky kofa vita de raha tianà koragniny, mitaky marigny baka torimaso anahy zany ndry. Ia, fa igny eto koa ndraiky raha tiako koragniny aminahy Fredo la hoe alô antsika ho andro kofa zany edy e, haiko be asanazy maraigny mbola mafy. Eh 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 Melina, lamba nindesinao avy tambanivohitra avy tagny fogna edy ndesina miala agnatin'ny tragno toy ato fa tsao fogna mianamianatra amin'ndeha raha tsy ninao akeo. Anareboka ka za matahotra aby moa za tô tsy ndeha raha tsy ninahy zany e. Sady mbilabaka iambesagna lahy te izy magnamboatra entagna anazy sao de mbola mipakopako raha ake fogna. Ary aveke anà magnôrogno lambanao e Meline za tahela, zahay tô fa ty ialana agnatin'ny tragno tô ato. Tô niany boka anà tsy raha na tsy maintsy handeha fogna e, matoa za nanapa-kevitry hiala akato dikan'izany efa vôgno. Vadiko e Meline zay nianarana anaovagna teny mahitsy magnanjany fa izy io misy aretim-po hoy niany ko torogna ake anà ndraiky alako haigny. Hum marigna edy kony zany rababany e, na fônaha zany ndre efa mangotsoko. Hehe ya moa mbô môra maty ena tô e, koragna hely nagnan'igny efa nampangotsoko fônao edy. Anga Emeline rangasika mitefa-tsofigny anà za magnambara aminao aa mbola kilifa fogna baka za eto. Hum vita edy fagnamboaragna lambanahy tô fa za handeha veloma reo e, ary eveke ataovy filaza tsara amy zanakanare igny moa anorahatry vadiagnanjare rony vaiavy tiany be igny e. Sady na tsy volagnina zany baka re tsy maintsy haharitry fogna. Ndao, ndao aminjay enao e! Oa, karaha mbola lava koragna ndraiky. Ndao! Iô, tsy magnino ô, na tositosikinà ndraiky za. Fa misaotra betsaka anare fogna e tamin'ny raha jiaby vitanare taminahy regny. Nankalefako ologno man. Mbô igny eky baka raha tany zaza ratsy taiza zany e. Firegnan'ôlo fra agnatin'ny lôhanazy geda be igny. Fa tsônjoko fogna ndraiky kony zigny nanapa-kevitry nandeha akagny. Izy koa baka tsy zany za jeky na tampoka tam raha natanzigny tato. Fa mafy loha malôha zay ra zanak'olona satria afaka ho ana nata fomba jiaby mba tsy hahatamagna azy agnatin'ny tragno tô tato hatrizay eda de mbola nifontoko tato fogna le maty izy zegny efa sitrapon'azy hiala akato edy izy voafaka tato eh ma eh. Sady olo makoakoa rababany hum merogn-ologno rony eh. Raha nagnino ndraiky moa papa Emeline na karaha nampasako gony be zay losogny nagnagny. Za amin'io mbô nivôlagna taminazy tsy nasiany valiny dia anazy fogna natany. Zay kony ho ana vaiavy mbô mbady fagnahy eh. Ay, tô jenama izy igny eh, izy zany kony rô tapa-kevitry amizay ky hiala agnatin'ny tragno tô iato eh, satria zany feno kapoakanazy. Humm tsara baka zany. Tokony igny baka raha natanaragno hela zay tsara mbala mankalefako ologno fo. Fa mba teny antsipitsipika aminah fogna Fredo la maha zababana niteraka anah de zao. Am magnaraka le kely zay ray aman-dreninah izy ko mba fa mivôlagna na magnanatra anah na manakagna anah am raha tsy tokony atanao mba araha fa matetiky teny ray aman-dreny tsary ndraiky diso fa marigny fogna. Ary agnampiako raha volagnin'i babanah zany koa Fredo la izy koa fa mangala vaiavy, fidifidiano olo tokony alaigny an-tragno e, sao de baka mahazo angafon'otry le te igny koa. Eh narindriky amin'igny papa sy mama mazy matoky fa zah tsy voaraha magnan'igny eky. Humm fa ho zah ndraiky koa malôha tsy hoe zah miditra amin'ny fiarahagnanare ndraiky le ndesina farany teo igny e, fa manankôry ndraiky moa fahitana zanak'ôlogno oa ka lanin'asa aiza ho aiza ny fipetrany. Tsôha fogna baka eh tiako zigny niany de afaka vôlagna araiky ro vôlagna tsy tiako koa babè de soloagna hafa. Tsy mety aminah Fredo la zah fa magnambara aminao diany izy ke fiarahagnanare mbola tsy de lasa lavitry loatra. Ny tsaratsara aminazy izy koa tsy ho vagnona le kely aravagno. Ooh igny ndraiky papa tegna aminazy kikeraiky igny eh, tsy raha tolakôlo eky mô zah tsy hisaraka igny eky, na zay iko nefa managna vinavina hisôratra eh. Ao eh zany baka ny tsara aminazy eh, mba managna tanjogno hoe eh hisôratra zany, sady fiarahagna am fotoagna zky fa tsy vitany hoe tiako ana tia zah zany fa aleo zany izy porofoigny ara-panjakagna magnanzany amizay zany tegna fantatra le vaiavy fa tia ho azy marigny antegna. Oaly dima rô, raha nantehina ino loatra moa gory anahy to masotoa-drôgnadrôgna rô. Izy ty baba namakiako kakazo tazomoa ty efa makintsika ika raha robaka. Zany boka raha mahalefoka anah rô, tsy mba heno fagnahy naho ka ndeha hindrigna famakia amin'ologno amakiagna vonjy kakazo be magnifa gory anahy na raha tinandriky. Ha, halako olo magnano mason'omby be magnan'io, milazo to ndeha rangitako sy tôko maraingitry avy any ko mbala tantananah azo tefoka anahy anah. Humm ohatrizay zegny vo tonga tantanagna tato, tsontsoko fô dreky zegny nahita lalagna e mbô nahatongavako tato, koa tsy zany boka zay igny tsy haiko na tinjary tantanagnan'olo tany tsy nahay lalagna nody, ary asa mbô manankory baba igny niany mahita za avy tô. Humm tegna tsy ko naratin'ny le dima zala gory anahy toy e, aiza izy ndray efa nasaky nely koa bitendany. Humm ary tsy efa papa eken-tany mandrakitry meso rô, hay tsy hafa anay io izy fô. Zaza ndrendreky karaha nahay natahotro fôgna e, humm ambilà fô kende nitôgny e. Salama tompoko ô. Mbala tsara io raha azovy. Emeline ke azovy za moa baba natana sary tsy haiko a. Emeline ke ino moa raha mbala vandravandranao amin'ny tany misy za ato e ino. Oa za tô moa baba tsy mety ampandrosoina an-tragno de agny tsika mikoragna. Ahahaha tegna tsy mety na zahiro fa tignirika nampody anah am tany navianao ny anah fa zah tsy mila. Papa mifona la zaho fa tsy hagnano eky. Ia vodona avy tampoka na ie magnano mifonafona ke zio moa tsy sitrapona. Izy koa papa ohatra tsy fandinihagna laligny fôko no nahatonga raha nagnano regny fa za zay fa tsy hagnano eky. Oa, Emeline lahy e. Io e anabavinà vao nafiavy zay vao tsapa hody eto. Zay boka vokatra firegnana raha koragnin'olo fa afa nisakanagna na zay milina anazy mandeha e. Mba nangala dia afa nandeha nivandravandra nagnaraka i ologno igny tagny. Ino ma ndraiky raha nahazo anà tô tagny Emeline a? Navela enà mandeha toy. Tena mbola tantara lava be ny amin'izany fa izy koa mety dia ampidirinareo an-tragno la zaho. Eh mbala tsisy mahazo miditra an-tragno zay mbala tsara hainay be na hiasa nangalatra raha naviana toy aza avy aminay mbala ino raha navianao atô. Izy io edy e papa magnanjao ko azonao honogno edy lalany volaniko taminany laza tia za igny ko fa tonga tantanagna ndre tagny za nifitahina noho ny ela borosoagna anahy ndraiky izy avy ambanivolo zany fa tsy natiavany za avy aminjegny izy nampakatra vay hafahafa. Zay ma zay ho anarafanako ny bagna sabedy e, trafintrafagna fogna baka. Mandongoatry aminah laza papa koa mandongoatry aminah fa diso reso za tsy nety raha nataoko jiaby re. Anah io boka Emeline mitorogno didoh loatra. Izy zany e, nahazo ny nahatofoko eky baka, ataovy fô. Tsy amiako tsiny le dimanako enenagna zany aminaha, za igny boka nazon'ny lehilahy mamy ke tsinontsindry niafaragnako. Fa manakôry mô baba fifonako zany e, tsy resinà. Ah, anah moa zany Emeline fa nahatsapa diso, tsy magnino fa resika anah zanako, sady tsy ary nisy lesy teny baka ray aman-dreninah fo zanaka fô atany zanaka fogna mahafoy ray aman-dreny zany, ke nohon'izany zanako ataovy hanitra ho anah raha nahazo anazy ke io e! Misaotra betsaka papa e tamin'ny na mbola nandray za. Tena ray aman-dreny tsy mahafoy zany ka marigny na fa ny naha aminazy to ataoko ohatry maso voasakezany. Niafara feky tandremagna. Ary eto za mandefa hafatra am tanora jiaby mitovy za. Izy ko mbô fa misy raha koragniny ray aman-dreninà araha fa ray aman-dreny re tsary manolo-bato mafana ho an-janany e. Maharavoravo eky ho anah zah zany Fredo lah hoe efa vita soamantsara baka fisoratagna antsika igny. Nanafigny magnanjany manankory eky zah. Izy ko ravoagnanah zany ndriko tena fa tsy heky kiraha lazagna azy. Fa zao Fredo lah hoe atsikazikepaka fa vita fisoratagna ara-panjakagna ke fagnajagna zala raha ilaiky agnatin'ny tokantragno misy antsika akato e. Zany baka ny tegna tiako aminazy fifagnajagna zany sady ko tsy mifagnaja ko ny ologno tokantragno tsisy raha manjary fa na ndraiky matokisa zaho izy ko va aminahy tsy mety itsika ko olo hisaraka e tsy hekenao e. Eh za boka Fredo la mbô magnanjany ko eh tsy mety avy aminahy eky mpisaraka antsika eh fa le raha tsy tiako fogna atao fampirafesagna tô tegna tsy fagnaraka aminahy eh aza tata. Fa manankôry marigny mô koragna nambariko anah teto igny Fredo la ô mbola tsy voadiniko fogna tsy ka tô za tokony mbô fa manôka antragno aminjegny eky eh. Aa efa voadiniky anahy ndraiky mahakasiky izy igny ary zahay sy ndraiky ray aman-dreniky efa nikoragna koa izy ko mahakasiky fitokanantsika tragno zegny tsisy problème. Aô, zany baka ny tegna tiako aminazy. Fa raha koragny kely fogna davila atsika zalako mitokantragno za zala tegna tiako atao tsara karakara e. Ooh, ny amin'igny ndriky enah Fredo la mahazo mandry ambonin'ny vato fa karikaraiky tsara anah ravade e. Aa tsara baka ny amin'izany ary avake ry mandriniky reko mandeha mitokantragno misy antsika misy raha angatahiny amizo sao debaka za tsy ekeky anah mitetitetiky hahidy raha aminjare tegna tsy tiako davila hoe za fa magnambara anah disikizany. Sady tsy fombako lazy teboka Fredo la managna toetra mahidy zany zare ko mandeha mangataka raha amintsika amiako sady tsy afaka kony zah tsy agname raha zare Fredo la hoe satria ko tsy efa taminjare atsika tsy tonga tam raha nagnanto. De ze zany ary matoky anao edy zaho e! Ia, matokisa zah anao zaho.